Faltavaragnampitsika ny atokantrano amin'ity takarivan'ny zoma fadimy volana aogositra 2024 tonga indray ny fotoana ifanomezako aminao atao anatin'ny fampahalamba-bao dia amitiavana trano no anasakoantsika rehetra anaraka izany hatramin'ny farany. Ny sokatra ara-pomba ofisialy ny tolakandro teo ny fifananana Afrobasket U18 iadinan'ny hotompon-dakany Afrika eo amin'ny sokajy latsaky ny 20 taona ho an'ny taranja basketball nandritry ny lanonam-panikafana tetsy amin'ny lapa fanatanjahantena Mahamasina dia nankasitraka ny fitondram-panjakana ny filohan'ny FIBA Afrika inga Manibaly Manave tamin'ny fampiantranoana ity Afrobasket U18 2024 ity. Tetsy ankilany ny tale general ny fanatanjahantena Rosa Rakotsafy izay nisolitena ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena ary ny fitondram-panjakana malagasy dia nankasitraka ny fahatokisana napetraka ny FIBA tamin'ny Madagasikara ka nanekeny andraisan'ny Madagasikara ity fiadiana ny tompon-dakany Afrika latsaka ny 20 taona 2024 ity. Fandrisena vetrany kosa nanomboana ny ankoay Madagasikara ny lalao voalohany teo amin'ity Afrobasket U18 ho an'ny sokajy zazalahy tetsy amin'ny lapa fanatanjahantena Mahamasina. Nazava ny fandresena ho antsika malagasy raha ny fanandrina tamin'ny Benin teo amin'ity lalao voalohany ho an'ny vondrona A izay misy antsika ity fanadihadiana. Tafiditra tsara tao anaty lalao ny ankoain'i Madagasikara sokajy zazalahy manao fotsy amin'ny sary teto amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina teo amin'ity andro voalohany ho an'ny vondrona A misy antsika ity. Vao teo ampanomboana lalao tsy niandrela ny fanokafana isa ho antsika malagasy tamin'ny alalan'ny Matias Mady. Nanampy itosika be reto ankoay Madagasikara reto raha teo ny mpijery maro nameno ny lapan'ny fanatanjahantena teto Mahamasina ary dia nitoy ny fientanetana ho antsika malagasy. Ampahampotoana voalohany dia fantarika 23 ny ankoay. Folo minitra faharoa tsy natohatra trano ny Beninois ary dia narakopana ny fampidiram-baolina ho antsika malagasy. 7-7 no 7-10 ny isa nentina ny ala sasatra. Niditra ampahampotoana fahatelo ny tohan-trano ny tsindry nalefa ny ankoay Madagasikara. Tetsy ankilany nanomboka tafaverina anaty lalao ihany koa ny aferzareo Beninois ary mba maro ny fampidiram-baolina hitan'izy ireo raha oharina tamin'ireo ampahampotoana roa voalohany. Vokany 7-7 no 7-20 ny isa teo amin'ny 10 minitra fahatelo. Taorinan'izay nandeha hatrany fanafiana mahombo any ankoay. Ny tira 3 points izay nampiakatra ny isa. Nanomboka teo dia nangataka isa 100 ny mpijery ary dia mipetraka teo amin'reto ankoay U18 reto zany. Richardo tira 3 points name isa 100 ary mbola ny ampaniray zany ka 2-1 no 2-70 ny farana ny lalao. Fandresena voalohany ho an'ny ankoay Madagasikara. Amin'ny alahady zao indray vao iakarakianja reto sandrikely malagasy reto ka i Algérie no ifampikatroka amintsika amin'izany. Teo amin'ny sokajy vehivavy kosa indray dia nanjakan'ny Maliana ny andro voalohany tany Antsirabe androany raha niaona tamin'ny ekipan'ny Algériana. Ny fanalavitra trano ny isa teny amin'ny Solaitrabe nanomboka hatramin'ny tapam-potoana faharoa ka mandra-pahavitan'ny lalao 4-20 ho an'ny Mali ary 4-20 kosa ho an'ny Algérie. Fanadihadiana. Ny ekipa malianina manao akanjo maitso amin'ny sary sy ny algérianina manao akanjo fotsy no nisantatra ny lalao androany teto amin'ny gymnase couvert Vatofotsy eo amin'ny Afrobasket U18 sokajy zazavavy. Tamin'ny ampahampotoana voalohany dia efa nitarika tamin'ny isa 7-20 no nivalo ny ekipa malianina. Niezaka hatrany anefa ny algérianina saingy teo amin'ny famaranana no mazana tsy mahatafiditra baolina no ireto malianina sady ranjanana no manana ny teknika matipaika. Reto farany kosa isaky ny manao fanafiana dia saika mahatafiditra baolina hatrany. Manaprofo izany isa teny amin'ny Solaitrabe satria 4-17 sahady teo amin'ny famaranana ny ampahampotoana faharoa. Ho an'ny algérianina saika ny lancer franc no azony isa raha tira 3 points kosa ny an'ny Mali. Ny fanalavitra trano ny isa ary 1-70 no 2-20 teo ampamaranana ny ampahampotoana fahatelo.
nanao izay faraherin'ny ekipa algérianna saingy tsy nanankilembenana na malianina ka nisaraka tamin'isa 420 noho ny 420 ny lalao tamin'ity andro voalohany ity. Ny bata fandresena araka izany ny malianina rampitso aorian'ny famokafana amin'ny fomba ofisialy no hiakatra an-kianja ny ekipa pirenena malagasy hifandona amin'ny ekipa ougandaise eto amin'ny gymnase couvert Vatofotsy. Toy izao koa sary ny fitindreo voka-dalao tamin'ity andro faharoan'ny Afrobasket U18 2024 ity. Teto Antananarivo ny fifandonana teo amin'ny Egypte sy Guinée no nanokatra ny fotoana. Ny voka-pandresy tamin'ny isa 20 no 30 zareo Egyptianina teo amin'ny lalao faharoa nazava ny fandreseny ankoa Madagasikara raha nifandona tamin'ny ekipa pirenena amin'ny Benin 2-0 no 2-20 ny batamy malagasy ny fandresena. Ny lalao fahatelo izay mizotra amin'izao fotoana izao kosa dia ifandonany zareo Malianina amin'ny Angolais. Ho an'ny vehivavy kosa dia Algérie sy Mali no lalao voalohany tao amin'ny gymnase Vatofotsy Antsirabe androany. No mitsandratra zareo Malianina amin'ny isa mavesatra 4-20 no 4-20 mory zareo Algérienne. Amin'izao fotoana izao kosa mizotra ny lalao ifandonan'ny ekipa Egyptianina amin'ny ekipan'ny Angola sy kajy vehivavy. Ho andra-pitso kosa indray tsy mamasina ny Sénégal no ifandona amin'ny Algérie amin'ny 12 ora sy sasany. Rwanda ifanehatra amin'ny Guinée amin'ny 3 ora sasany ary amarana ny andro ra-pitso an'Zazalany lalao amin'ny Mali sy Egypte. Any Antsirabe kosa hiditra ny sehatra voalohany ny ankoa Madagasikara tovavy ka andray ny ekipan'ny Uganda amin'ny 4 ora sasany. Ny lalaon'ny Angola Tanzanie kosa no amarana any Vatofotsy ra-pitso. Ny mombamomba ny ST sy Francette ary Chris no hoentsika indray mamarana ny fampahafantarana anisy 13 mirahavavy mandrafitra ny ekipa pirenena malagasy taranja basketball latsaka ny 20 taona andohary arahantsika avy hatrany. Na Etienne fiantrua jasta bakatuliaran zaho club ny viako ISGFM taona fito ambin'ny folo taona zaho mirefy ray mety atsasy valopolo tandronako manokana zany a tsy hijano amin'ity afro ty fotsiny fa hanohitra amin'ny farany ity baskety ary tsy hijano raha tsy tonga any amin'ny avy indrindra. Anarako Vlasina Louise Francette ny fiantsona faritra ny aviko avy ao amin'ny club Impitol Analamanga taonako 17 taona mirefy 1m72 ny toerako eto amin'ny ekipa dia posta 2 ny tanjoko amin'ity afro basket dia mba hitondra avo ny anaran'ny Madagasikara dia ny tanjoko manokana mba ho lasa lavitra mba hitohany ivelany ihany koa ny filalaovako baolina. Efa champion tamin'ny 2018-2019 meilleure joueuse de 3e place tamin'ny 2021. Rakotobe Christina Naitantsony anarako dia mifetsonana Chris avy any Analamanga amin'ny club Impitol 17 ans dia mirefy 1m80 manao poste 3-4-5 efa championne à Madagascar tam 2019 tany Majenga 3e place à U16 tany Moramanga des vice championne à U18 tany Maevatanan ary efa championne à Madagascar à NEA tamin'ny taona 2021 ny tanjoko dia mba hitondra avo any firenena malagasy amin'ny basketball dia hiady mafy ho an'ny Madagascar ary raha sitrapon'Andriamanitra dia hanombola any an-dafy. Lafim-baovao hafa kosa indray orinasa lehibe misy 500 ny voakasiky ny tarif Optima Business sara ny herinaratra vaovao eo anivon'ny orinasa mpanjakana Jirama tsy mbola hiatra zato isan-jato izany amin'ity taona 2024 ity araka ny fanazavany nisehoan'ny Jirama androany tsisy kosa ny fikitiana ny sara ny herinaratra ho an'ireo orinasa madinika sy ny mpanjifa tsotra raha ny fanazavana hatrany ao anatin'ity fampiarana ity tarif Optima Business ity faritra maromaro voasokajy anatin'ny zone naturano isy fidinana amin'atin'izay sara ny herinaratra ho amin'ny izay. Anjana Martina sy Kevin Ravonarson. Ivoaka anatin'ny fakturan'ireo orinasa industrialy manomboka amin'ity volana aogositra ity ny fampitahana ny vidin'ny herinaratra teo aloha sy ny vaovao izay nofaritana anatin'ilay tarifa Optima Business nankatoavy ny filan-kevitry ny ministra ny alarobia teo.
fitondrana fanavaozana enti manarina ny orinasa-mpanjakana no natao rany fanazavany siony drirama androany tato anatin'ny efataona no tsy nasympantsina ny sara ny herinaratra ho an'ny orinasa industrialy io ny varitra faty antokatrany ny orinasa nandritra zany satria raha sanday ny drirama 300 ny kilowattheure dia mbola misy amin'ireo orinasa industrialy no mividy 270 ny kilowattheure amin'ny drirama rany fanazavana ao anatin'izay koa zany le miteraka faty antoka zany zavatra zany tsy maintsy ahitsika zany tsara nefa manamarika ihany koa hoe mbola tsy afaka miappliquer an'le vérité des prix zany tsika am'teny zao zany hoe mbola tsy ho 1300 zany en moyenne ny amarotatsika an'io herinaratra io fa mbola misy zany ny subvention zay avaty amin'ny fitondram-panjakana ary isorana manokana eto ny fitondram-panjakana zay tarian'ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina satria mbola manampy tsy manampy ny jirama ery ihany fa manampy ihany koa ary mitsinjo ny orinasa satria mbola misy zany io subvention io anatin'ny Optima Business. Tsy voakasika anatin'ny ity tarifa Optima Business ity kosa ny mpanjifa tsotra sy ireo orinasa madinika toy ireny mpanao volo ireny sy ny maro hafa raha ny fanazavana. Mbola ahitana sokajy ena ihany koa anefa anatin'ireo tarifa Optima Business ireo. Manaraka izay zany après ny haute tension sy moyenne tension dia misy ny mpanjifa sokajinany FMBT teo aloha force motrice basse tension zay novana ho basse tension business izy ankehitriny. Mizara efatra ireo basse tension business ireo araka ny nolazain'ny Andriamatoa le général teo dia misy ny atao hoe social business orinasa madinika ny economic business orinasa salatsalany ireo sokajy ireo dia tsy miakatra ny tarifany araka ny nolazaintsika teo. Ny social business dia ireo mpanjifa manana tanjaka tsy mihoatra ny 3.3 ny PS. Ny economic business dia ireo mpanjifa tsy mihoatra ny 6.6 ny PS. Aorianareo dia misy ny sokajy confort. Ny confort dia ireo mpanjifa orinasa mampiasa 6.6 hatramin'ny 19.7. Ary farany ny sokajy super confort ho an'ireo orinasa mampiasa PS mihoatra ny 19.7. Ankoatr'ireo anefa misy ny lamina manokana napetraka ho an'ireo sokajin'orinasa efatra ny orinasa mpanamboatra lamba, mpamokatra simenitra sy vy ary akora simika araka ny toromarika avy amin'ny fitondram-panjakana. Izy fidinany ihany koa ny sara ny herinaratra ho an'ny faritra izay voasokajy anatin'ny zone 3. Rehefa manao optimisation zany mazava ho azy fa misy zany ny fidinany tarifa dia misy ny fiakarany tarifa satria raha fiakarany tarifa fotsiny no resantsika eto dia hausse tarifaire zany no antsoina an'izay fa tsy hoe optimisation. Raha mijery zany zao mandinika isika ny orinasantsika jirama tsinona misehatra manerana ny nosy dia zone 3 mifaritra Sava ohatra ny Sofia ny any Ambositra, Moromania, Atsimatsinanana, Diana amin'ireny faritra ireny ny saran'ny herinaratra ny orinasa izay misehatra amin'ny zone 3 na amin'ireny faritra ireny zany dia miena. Raha manomboka ny fandaniana ny volana jolay teo no hiatra io sarany herinaratra vaovao ho an'ny orinasa industrialy io dia tsy mbola hiatra 100 zany fa 700 ihany ho an'ity volana aogositra sy septambra ity ka any amin'ny volana janoary 2024 vao tena hiatra tanteraka raha ny fanazavana trano. Eo am-pejiny tsy fandriampahalemana kosa indray tsy nisy ny tanana amponjana iray azy ireo olona misy 13 niakatra fitsarana no ilay raraha nahafatesan'olona 13 tao Ankasibe. Ny valo tamin'ireo 13 niakatra fitsarana ireo no nahazo ny fahafahana vonjimaika raha tokosa ny 5 arahy maso ny fitsarana na ilay antsoina hoe sous contrôle judiciaire. Ireo olona 13 ireo izay nosamboriny zandary ary fantatra ihany koa fa voaroroy tamin'ireny raha fandorana olona velona nisa 13 tao Ambolitarakely Ankasibe. Omaly izy ireo niakatra fampanoavana tao Ankasibe ary dia naharitra ora maro ny fiainoana azy ireo. Raraky ny fampitambavao ary avy amin'ny zandary olona 3 afindray no samboriny zandary avy amin'ny kompania imerina centrale Omaly alina mikasiky ny rara von'olona tao Ankasibe iny.
Iombavao sosialy mba hoaka kosa indray anjara ny boribory-tany faharoa indray no nisitraka ny fanampiana ara-tsosialy avy amin'ny fitondram-panjakana androany tokantrano marefo ara-pivelomana misy saray alina avy amin'ny fokotany 420 avy amin'ny boribory-tany faharoa no nisitraka ny varitsinjo izay mizara ho andiandroa ka ny 4 no nisitraka izay varitsinjo izay ho amin'ny androany nateraka Tomafy sy Kevin Savony Arsan. Anisan'ireo mizaka ny fiantraikan'ny fiakaran'ny vindim-pianana ireo marefo ara-pivelomana ka antony nanaovany ny fitondram-panjakana ny fanampiana ara-tsosialy amin'izao fotoana izao anamaevanana ny andavanandron'izy ireo. Pakavilona no asantsireny mpianakaviana ity. Voatery manena ny sakafo hoaniny isan'andro izy noho izay zava-misy ankehitriny izay. Le vidim-pianana mihitsy zany tena fa miakatra be moa le vola tsy misy ny mpianatra zao hitra vola tsy misy izay le ohatrany hoe maivana zala izy rehefa misy fanampiana ohatra zao. Ny fokotany no mitondra ny fitarainan'ireo mponina any amin'ny sombavambahoaka ka ireto farany no mitondra ny fitarainana any amin'ny fanjakana Vohibe. Ny vahoaka aloha zany dia azo lazaina hoe mitaraina fa ny le fiainana efa samy mahita fa samy miakatra le fiainana fa ny izay le hoe fanampian'ny fitondrana fijerevana an'le izy makana fa misy fitarainana eo amin'ny fokotany izay miakatra any amin'ny solombavam-bahoaka ary dia tonga somatsara any amin'ny filoham-pirenena dia isorana be da be ry zareo amin'izay zavatra izay. Manamafy ny sombavambahoaka fa aprofo izao fa miaino hatrany ny fitarainan'ny fitondram-panjakana ankehitriny ary misy hatrany ny fanampiana ara-tsosialy ataon'ny fitondram-panjakana ho an'ireo mponina marefo ireo. Eny Tsenamora, ny Tosika Fameno dia ankehitriny ny varitsinjo indray no sitrahan'ny mponina. Mponina 4 no nisitraka ny fanampiana tamin'ity andiany voalohan'ny fizarana ity teto am-boribory-tany faharoa. Be dia be ny karazany izay nataon'ny fitondram-panjakana fa ity zany dia vary 5 kilao isa-tokantrano ho an'ny olona tena marefo ary maimaimpoana satria raha antsika mahafantatra fa noho ny olana misy maneran-tany izay rahantsika mahafantatra amin'ny fiantraikany dia niezaka ny fitondram-panjakana ny antso nireo misy zany ny mesure d'accompagnement izay natao dia ao anatin'izany ny frais izay hitantsika fa raha nangataka 1000 ariary teo aloha dia nisy ny fiaraha-miasa ny fifampidiniana dia lasa 900 ariary. Misy ihany koa ny vidin'entana izay ferana izay fifanampiana ihany koa tamin'ny ireo mpatsinjarany sy ny grossiste dia tena hoe anisan'ny tsapanay vahoaka le izy hoe tena manana filoha mitsinjo ary mijery ny vahoaka malagasy. Tokantrano marefo ara-pivelomana misy ray alina manerana ny fokotany 420 eto amin'ny boribory-tany faharoa no misitraka ny varitsinjo. Tsy jerena olona manokana ny fiarovana ny tombotsoa iombonina sy ny fampandrosoana ho nizitry ny fanajariana ny tany sy ny fananantany androany. Tsy maintsy arovana ny foto-drafitrasa napetraka manerana Madagasikara ho hatrany ity farany manoloana ny fanimbana sy ny alatra ny fanana iombonana eny amin'ny rokadiny arivo nandritra ny fidinany fotony izay no tanteraha moa teny antoerana ny tsirairay kosa nefa dia manana andraikitra amin'izany raha ny fanazavany hatrany. Fitsy miariko feno sy Yves Chanel. Tetikasa fanadiovana ny lakan-drano no antony tsy maintsy hanesorana ireo trano tsy ara-dalàna manamorona ny lalam-baovao tsara sotry. Tetikasa izay vahaolana maharitra amin'ny olana fivaranandrano eto amin'ny tanàna Antananarivo isoroana loza rehefa tonga ny vanim-potoana ny orana sy rivo-doza. Loza manambara ihany koa etsy ankilany fitoerana manamorona iny lalan'iny antony tsy fahazoana manangana eny an-toerana izay fepetra efa nipetraka hatramin'izay. Efa nisy kosa ny fampandrenesana mialona tao azy ireo na eo azy izay tsy fanarahan-dalàna izay raha ny fanazavana hatrany. Misy olona manangana trano tsy ara-dalàna amoron-dalana zay amoron-dalana mbola anaovana asa isan-karazany dia manao fanahiniana manangana trano eny dia izy ndray no tonga amin'ilay fitenitsika hoe avovafa ary misy aza mieritreritra hoe mipolitize an'izany zavatra zany hoe rehefa kitikitiana eny izy raha tokony esorina eny satria tsy tokony ho eny dia avadika resaka politika mialina tsiny tsy maintsy ajariana i Madagasikara manerana ny nosy. Tahaka izay ihany koa ny amin'ny rokadiny arivo izay nahitana toeram-pivarotana tampoka teo tato anatin'ny volana vitsy. Tsy maintsy arovana ny foto-drafitrasa napetraka manerana amin'ny Madagasikara ho hatrany ity farany isan'izany ity rokady ity izay misy andian'olona manimba sy mangalatra raha nitatitra ny sefy-fokotany eny an-toerana. Tsy nakadolo ny jiro amin'ny tetezana ny foto-drafitrasa nefa resaka fandrimpahana manana tena zavatra goavana amin'iny. Alaina koa le panneau de signalisation ireny ary angalariny mihitsy le izy mpanao solaire ireny zany. Firy napetraka teo dia efa nisy atao efa nisy dodolo ny quartier rehetrarehetra
dia nisy eo amin'ny faharoa ambin'ny folo mivery sy olona tena andihan'olona mihitsy zany ohatra manao akasiparana an'le izy manao atsova araka izany ministera tompon'andraikitra amin'ny fikajiana ireny fototra-fitrasa ireny izany tsy faly mahita an'izao rokada zao mama olana be diabe tsy fantatra na fananina na inona dia misy manimba ny fefivy misy manongotra anaovana antso rovana ny fotodrafitrasa rehetrarehetra manana andraikitra amin'izany anefa ny tsirairay miantso rehetra hiara-entana amin'ny fikolokoloana sy fitandremana fanana iombonana araka izany ity farany miezaka mifampiteny mifananatra ny amin'izay misy azy fa tsy hoe jereo tidinina ny ataon'ny tompon'andraikitra amin'izao fa ianao manana andraikitra inona eo amin'ny fiarovana sy eo amin'ny fampandrosoana ny firenena Empolo isanjaton'ireo olona mpandrefitany alainy eny anivon'ny fiarahamonina dia mpijirika avokoa raha ny fitarainany voarain'ny olavitry ny mpandrefitany mahay eto Madagasikara. Voakasika amin'izany avokoa na ireo mponina eny ambanivohitra izany na ny eto andrenivohitra. Enjehan'ny lalàna ireo misoloko mpandrefitany ireo ary efa misy moa ny hetsika hoentina hanafoanana izany amin'izao fotoana izao. Fanady adiny fandresena miresy Yves Chanel hatrany. Olona 710 alaina mponina mifandrefesatany ihany mmpandrefitany Paira. Izany hoe efa 100 an'ireo mandrefitany eny anivon'ny fiarahamonina ihany ny tena mpandrefitany matianina. Iraka na milaza fa mpandrefitany ireo 100 ambiny ary maro ny olona voafitaka an'ireo mpisoloky ho mpandrefitany-dreo. Betsaka mihitsy ohatra ny le mpaneranera reny dia misolokoloko tany mihitsy tena misoloko mpandrefitany mihitsy izy ohatra ny le hoe avy any ambanimbanivohitra zany tena matetika mihitsy voasoloky. Mila rovana ny asan'ny mpandrefitany Paira ny filohan'ny olavitra mpandrefitany Paira eto Madagasikara ny fiparitahan'ny fitaovana entina mandrefy no mampirongatra ny mpijirika. Ny lalàna no mametrany hoe ny géomètre expert irery ihany no manana nomeny fanjakana malagasy fahefana hanao an'izany asa fandrefesatany zany. Taloha tsisy an'io lalàna io ka amin'ny mahafolo taona zay folo taona zany zay ny lalàna zay 2011 00 ny loi 2011 sy ny 2021 dia betsaka ireo olona zay manana an'le fitaovana entina mandrefy manana eritreritra sy milaza fa manana an'izay fahaizana manao fandrefesatany zay kanefa tsy mamatianina azy dia lazaina efa mpijirika izy zany ary ireo mpijirika ireo no tena manimba ny asa fandrefesatany. Tokony mpandrefitany Paira ihany no alain'ireo olona manam-pikasana amin'ny fandrefesatany. Miisa 13 ireo mpandrefitany Paira na géomètre expert manerana ny Madagasikara izay mizara roa ka misy ny miasa tena ary misy ny miankina amin'ny fanjakana. Mahasahana ny asa avokoa izy ireo raha ny fanazavana. Ho fanampiana rehetra ary amin'ireo vesatra amin'ny fiainana andavanandro manao fianam-bidy goavana hiadina amin'ny fisontry ny vidim-piainana amin'ireo sakafo fampiasa andavanandro na ny PPN karazany 3 ny John Bosco manerana ny Anosy mandritsy volana Aogositra ity. Publie reportage. Fihenam-bidy mbola tsy nisy ohatr'izany, hetsika anti-inflation ataon'ny tranombarotra Jumbo sy Score ho fanohanan'ireo mpanjifa amin'ireo tranombarotra Jumbo sy Score rehetra manerana ny Nosy mandritra ny 2 volana nanomboka ny voalohan'ny volana Aogositra teo. Ireo sakafo ilaina amin'ny andavanandro karazany 3 be izao nanomezan'ny tranombarotra Jumbo sy Score fihenam-bidy amin'izany. Ny anaran'ilay hetsika opération anti-inflation izany hoe hetsika entina hiadiana amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana. Amin'ity volana Aogositra ity izany hoe du 1er au 31 août manerana ny magasin Jumbo sy Score eraky Madagasikara. Ny entana mahakasika izay dia entana nosafidiana manokana PPN daholo izy ireo. Izany hoe misy vary ao, menaka, siramamy, izay zavatra rehetrarehetra sakafo ilaina amin'ny andavanandro. Ny fitambaran'ilay entana 30 isa dia mitentina 5,900 alina nefa afaka jifainao amin'ny atsinjarany izy io. Izany hoe tsy voatery mividy ampaky ianao amin'ilay entana 30 fa afaka vidinao atsinjarany izany dia misitraka ilay promo ianao. Koa manentana antsika rehetra mpanjifa ary
ho avy etsena eny amin'ny magasin Jumbo sy Score akaiky anao fa manapetra ihany ny tolotra eraky ny Madagasikara. Fafenfolo taona amin'ity taona ity anko ny ISPMD na ny Institut Supérieur de Paramédicaux eto Andriambatombanary moa no ahitana ny ISPMD. Mpianatra maro no efa navoaka n'ity sekoly ity tao anatin'ny folo taona izay nijoroany efa miasa misandraka manerana nosy anko ireo mpianatra navoaka ny sekoly ISPMD. Publie reportage atrany. Lalam-piofanana efatra no hita ato amin'ny sekoly ambony ISPMD. Ny fiofananao pampivelona, ny infirmiera, ny laboratoire ary ny masokinésithérapie. Ijoro ara-panjakana ny sekoly ary diplôma kely fanjakana no azon'ireo mpianatra. Aorian'ny telo taona nanarahan'izy ireo lalam-piofanana safidiany tsirairay. Mandefa mpianatra manao fizarana asa eny anivon'ny hôpitaly ny sekoly ISPMD. Maro tamin'ireo mpianatra nandalo teto anivon'ny sekoly nefa niasa misandraka manerana ny nosy taorian'ny fianarana noratoviny tato amin'ny ISPMD. Sekoly ISPMD, Institut Supérieur de Paramédicaux, fahafolo taona. Zay reto moa zany zao reto ny ankizy telo klasy izy ireo, première année, deuxième année, troisième année. Folo taona zay no natrehana, taony mafy, taony mora, kanefa dia tafita somatsara ihany zay zao namokatra ankizy ary namokatra ankizy maro tokoa zay sandrahaka era Madagasikara. Nasoa sy tsabony indrindra reo lavitra indrina. Diplôma raha mpanjakana raha nianatra telo taona ilay ankizy dia mivoaka izy avy eo mahazo diplôma ara-dalàna ara-mpanjakana sy ny avin'ny ministère en fonction publique dia sy ny enseignement supérieur. Avy eo izy dia makany amin'ny lavitry ny infirmier na sage-femme dia afaka miasa ara-dalàna na izy hanao concours amin'ny fanjakana na izy asa mpanjakana na izy hanao cabinet libre na hanao iasa amin'ny ONG isan-karazany. Tsy mandiso fanantenana ny fampianaranao amin'ny sekoly ISPMD hoy ireo mpianatra mandrato fahalalana eto anivon'ny sekoly amin'izao fotoana izao. Ny toerana misy an'ny ISPMD dia eo Andrefanambojanahary, eo ambonin'ny Toby Ratsimandrava. Vao mitodika Mekavanana dia trano mangamanga be misoratra izay hoe ISPMD. Treto aloha tsy nandiso fanantenana ny fampianarana ny cours sy ny stage rehetrarehetra na afa-po anay. Ampy tsara ny formation omena ary azo lazaina hoe capable izahay raha mivoaka ato amin'ny toeram-pampianarana mahavita ny formation telo taona feno. Ho an'izay manana hetaheta hanaraka ny fianarana mahakasiky ny fahasalamana dia manendrana anay mba hiditra ao amin'ny école ISPMD Andrefanambojanahary fa azo any kary mpampianatra dia manana traikefa avokoa. Ye, eto amin'ny ISPMD dia misy ihany koa ny fiofanana amin'ny resaka masokinésithérapie. Zany hoe mamoaka olona ho lasa kinésithérapeute izy ireo na ilay olona manao fanarenana ara-batana. Zany hoe raha voan'ny accident grave ianao na voan'ny accident vasculaire cérébral na ohatra manao paralysie cérébrale ny zazakelinao dia afaka mandray andraikitra an'izay ireo atao hoe kinésithérapeute. Ngava manampy sanay ao amin'ny ISPMD fa tsy miana amita amin'ny école rehetra ny ISPMD. Tafiditra amin'ny fanamariana ny fahafolo taona ny sekoly ISPMD dia nisy ny fitsangatsanganana ny tanteran'ny sekoly tetỳ alakamisy androany.
fa tonga omaly tao amin'ny seranatsambony toamasindreo bisikileta misy 10 sy iray alina fanomezan'ny masovoan'ny Inde a Madagasikara ho an'ny andro iraisam-pirenena ny bisikileta izay nankalazaina moa ny fahatelo volana jiona lasa teo ho tonga ny fahatelo volana aogotra avy izao ihany koa ireo vary 10 taona izay nomen'ny Inde a Madagasikara ho fanampin'ireo mponina izay tratra ny tsy fanjari-tsakafo anisan'ny voatra ireo nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety no tanterahan'ny masovoan'ny Inde eto Madagasikara no tanterahana tetsy Antsahavola nateraka Tomafy sy Kevin Travonarsan. Tany amin'ny taonjato fahasivy folo tanoany no nisin'ireo indiana ny findranona teto Madagasikara nifangaro tamin'ny malagasy izy ireo nisetra ihany koa tamin'ny lafiny fandraharana teto Madagasikara indrindra fa eo amin'ny fifanankalozana ara-barotra nanamafiatrany ny fiara-miasa teo amin'ny lafiny fampandrosoana ihany koa ny firenena rotota nandritra izany. Tsy tokony amaivanintsika ny mahazava-dehibe ny fifandraisana amin'ny malagasy sy ny karana mifankaty ary mamataonany mba tsy lazana hoe amanjatotonany maro no efa nisy ny fifankatiavana sy ny fiezahana namafy ny firalahiana ny firenena rotota sy ny samy vahoaka karana sy malagasy. Ho famelomany indray ny tantara mampifamatotra ny Madagasikara sy Inde araka izany nametraka ivitoerana manokana ireo karana indiana pila ravinahitra eto Madagasikara ampiratiana antsary ny fiandohany ireo karana teto Madagasikara. Avec ce centre, dans le sens que ce centre, non seulement, vous voyez là, il y a on parle de familles indiennes qui sont là, qui sont installées de longue date à Madagascar, mais l'idée, ça serait aussi qu'on fasse de plus en plus d'événements ici qui interagissent avec Madagascar, avec les relations qu'il y a avec Madagascar depuis des siècles. Notokanana androany ity ivitoerana manokana ity ahafahan'ny malagasy sy ireo indiana mifanerasera nanatrika izany ny ministry ny rarambahiny malagasy Richard Randriamandrato sy ny ministry ny asa tanana Sophie Ratsiraka teo ihany koa ireo masivo miasa sy monina eto Madagasikara. Eo amin'ny pejy fanatanjahantena kosa indray manao toivakana ny fanohana ny ekipa rugby makivehivavy ladies makisety amin'izao fidirana amin'ny iray volana farany mialohan'ny hatrehan'ny fiadiana ny tompon-daka maneran-tany izao androany dia tovolahy malagasy 40 taona mpilalao amin'ny stade français ao France ary mandalo eto Madagasikara no tonga nanolotra fanampiana ho an'ireo mpilalao rugby vehivavy izay miatrika ny fampifindronana eto amin'ny kianja makisety andotam-penaka fanampiana izay natana vary menaka sy zavatra hafa izay nokendrena no anana azy ireo amin'izay fiomanana hiatrika ny fiadinany tompon-daka maneran-tany izay fanazavana fanampiny. Aujourd'hui, je participe à cette distribution de dons pour aider au mieux à préparer la Coupe du Monde qui arrive en septembre. Et en tant que membre de la famille du rugby malagasy, je souhaite vraiment vous soutenir les maquis au mieux pour aller le plus loin dans cette compétition et essayer de ramener la coupe à Madagascar. En gros zany misy vary de menaka de avoamaina koa PPN zany zay ny tena fanampiana hoentina androany ary zay mbola fanombohana fotsiny fa manetsa be mbola ho azy satria mbola jerena ihany koa hodiniana miaraka amin'ny zareo hoe te inona avy moa zany zavatra tena mbola tsy ampy de hitanay hoe inona koa ny zavatra afaka atao. Iny fanadihadiana ihany koa no hiampitansika amin'ireo maresaka avy any amin'ny faritra sy hoentiko indray mametraka veloma mahafinaritra ho antsika rehetra ny tokantrano manome fotoananao ny tenako manaraka indray fa anasananao rehefa avy eo aorianan'izao fampalalambavao izao ny anaraka indray ny la quotidienne ny lavador aorianan'izay ihany koa ny vaovao amin'ny fiteny frantsay iarahana amin'ny namana Naté Rakotomavo veloma mahafinaritra tompoko. Mitaraina noho ny fambolena vary ririnina ataon'ny vondron'olona monina ho Vohimarina commune Andilana Avaratra ny vahoaka ny commune Vohimena anatin'ny distriktina Parafaravola. Izy ireo izay commune roa mifanila samy manamorona ny farina laotra. Mamorona fikambanana izy ireo dia masaha mamboly amin'ny atao amin'ny toerana hoe amboangy zay nosomboangy zay eo amin'ny 200 hektara eo ny ambolenjareo ao dia tena tsisy manelingely izy ireo anatin'izany fambolena zany nefa dia anatin'ny faritra rovana
anatin'ity komina Vomena ty io faritra io. Efa tafakatra hatrany amin'ny fitsarana ny raharaha ary ireo vahoaka efa namboly sy nanajary ny tany hatramin'ny taona maro indray no hanaovan'io fikambanana io fanaparam-pahefana sy raha matahora noho ireo vahoaka tsy manana fikambanana. Tetikady ahafahana maka amin'ny tany ambolena vary ririnina manamorona na laotra ankehitriny. Ampafantaro anay aty anivon'ny vondrovoaka paritra itsinjaram-pahefana ny rehetrarehetra makasika ny faritra rovana io satria maro ny zavatra azonay vahana aty fotony. Misy balizy iray zay napetraka tamin'izany fotoana zany tamin'ny 2014 napetraka io balizy io zay tena tsy mifanaraka amin'ny hetaheta amin'ny vahoaka mihitsy satria natao antsokosoko fametrana an'izany balizy zany, nisy alakobika tsy tiako tare tamin'ny fametrana an'izany balizy zany ka tany zay tokony ivela amin'ny balizy no ny rakofa natao anatin'io balizy io. Mikorontana ny famerana ny tena faritra rovana amin'ny farina laotra ary miseho hatramin'ny olana rehefa fotoana ny fambolena vary ririnina tahaka izao. Etaetan'ny fokon'olona ty an-toerana ny anendrena olom-baovao hisahana ny taleparitry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy aloatra mangoro izay mbola tsy voatendry hatramin'izao hamahy izao olana ifotony izao. Nampivorony sy fokotany sy ny quartier mobile rehetra eto amin'ny commune ambanivohitra ny Ramanelatra ny alakamisy teo ny lehibeany OMC district Antsirabe faharoa sy ny ben'ny tanàna ary ny zandary nandiniana ny paikady vaovao iadina amin'ny tsy fandriampahalemana. Maro mantsy ireo fitarainana azo avy amin'ny mponina noho ny firongatan'ny alabotry na amin'ny atoandro zany na amin'ny alina. Samy naneho ny heviny ny rehetra ka tapaka fa hafainganina ny fampitana ny tranga misy ny fotony ary hatsaraina ny fiambenana ataony ny andro masom-pokon'olona. Manomboka izao zany dia misy ny fandraisana matotra ary aingana dia aingana eo amin'ny chef fokotany quartier mobile, ny chef d'arrondissement administratif, ny district mazava azy ary ny gendarme ihany koa ao anaty fotoana fohy. Misy ihany koa ny fanavozana sy fijerevana nireo ataontsika hoe liste amin'ny fokotany satria misy fokotany anakay zao dia tsy nazahoana tsy nanana liste zany izy dia zay no hoe zahana ho fitaina vetivety zay ary ny fiambenana moa zany dia ataontsika hoe tena zava-dehibe io dia ny nasina fanavozana sy na stratégie vaovao zany naneho ny fahavonona ny handray ny andraikitra tandrify azy ny tsirairay mba hamongorana ny mpanao ratsy eto amin'ny commune Andramanelatra. Afaka iray volana dia hanao jeritodika amin'ny ezaka vita ny rehetra mandritra ny fivoriana fanao isam-bolana eto amin'ny district. Mampisavorivory ny fokon'olona sy ny fianakaviana iray samy ao amin'ny fokotany Tsaramiafara, commune Anosy Fody, ny tany Kinina eto Amparilava izay manodidina ny 13 hektara. Raha ny voalazany ity fianakaviana dia azy ireo ny tany tao aorian'ny fahavitana ny atota taratasy rehetra ary nahazon'ny rariny tamin'ny tribonaly. Ka rehefa nanao ny fangatana izy dia rekitra ny olana. Rehefa rekitra ny olana dia niakatra tribonaly izy dia nanao fangatana indray zany izy teorina dia nivoaka ny didim-pitsarana. Raha ho an'ny fokon'olona sy ny mpiray lova amin'ity fianakaviana miady ny tany ity dia efa amanjato taona no novolen'izy ireo kininina ity toerana ity ary efa natao ho fakana hazo rehefa misy fototra-drafitra azy ataony fokon'olona. Iray hektara mahery kely ihany no tanindrazana ireto fianakaviana ka nahatonga ny sasany miandany amin'ny fokon'olona. Tany lovanay amin'ny dadabenay amin'ny dadanay dia 2 hektara 670 ara ihany. 20 taona namboleny ny fokon'olona ty kininina. Antsoavo ataon'ny fokon'olona amin'ny fitondram-panjakana ny anafoanana ny borna natao tamin'ny tsirary ny raha ny filazan'izy ireo izay miteraka fahavoazana ho an'ny fokotany eo amin'ny fanaovana fototra-drafitra. Ka eto zay tompoko dia mankavy zahay mba ho andravana ny borna io zany mba ho averina amin'ny fokon'olona. Ahitana fahasapokon'olona sy fiangonana afovoan'ity toerana io fanolanana ity ary nambarany fianakaviana fa tsy nampidiriny izy ireo ao anaty borna izany raha voasarona kosa ny kianja filalovan'ny tanora. Couche culotte Sleepy